Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amin'ny nettoie vaovao. Nettoie, ity vera. Ny savony Nosy parfumé dia manampy ireo reny izay mikatsaka ny tsara indrindra ho an'ny hoditry ny zanany. Nosy parfumé natao ho an'ny zazakely. Lavatra kely, finaritra ny tontolo andronao. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao, safidio sy lipi. Talia ilay serviette tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisany kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Makafaliana trano no iarabana sy tsidiana ny satokatranao amin'izao takarivan'ny alarobia faraka amin'ny roapolo ny volana aogositra izao tonga soa tanatin'ny fotoanan'ny logité reto ny lohateny. Nanapa-kevitra ny tsy andray-anjara amin'ny fandiniana ilay sata vaovao ifehin'ny mpanohitra ny antoko-tia mandroany teneneviny antenimera-pirenena. Ahina hiakatra ny viditsolika amin'ny volana septambra iny raha ny vaovao voaray. Ny tranga-piaramonina trano roa lehibe no may levon'ny afo alina natao vakina karatra voka ny olona manodidina ny 50 no tsy manan-kalofana amin'izao fotoana izao. Ary amin'ny resaka iraisam-pirenena tontosandroany ny fianiana ny filan-kevitry ny fiandrianana ao Soudan izay ametraka ny tetezamita iraisana. Manatitra ny arapa tompoko lahy sy tompoko vavy ary asaina-panajana ny koisika naraka ny fampalaram-baovao hatramin'ny farany. Ny zanam-pandarana portrait tahaky ny isaky ny alarobia no arahantsika eo anatin'ny tapany faharoa isy ny hoianao ho jerentsika ihany koa ny insolite zao aloha dao ijeritry ireo actu ny songadina tamin'ity andro an'ity. Politika mbola mizara ny hevitrireo solombavambahoaka mikasika ny sata vaovao hifehy ny mpanohitra androany nanapa-kevitra ny tsy andray anjara amin'ny fandiniana io lalana io ny antoko tim. Raha ny fanazavana izay nataon'izy ireo ihany koa dia efa mazava fa tsy ankasitrahany mpikambana ny ahatonga ny lehiben'ny mpanohitra ho solombavambahoaka amin'izy ireo dia himarika raha valomanana no voatondro ho miendrika eo amin'ny toeran'io nitatitra ny vaovao makasika izay Rina Andriamalala sy Daolo Farakotony aina. Tsy andray-anjara amin'ny fandiniana ny lalàna mifehy mpanohitra natolotry ny solombavambahoaka Jean Brunel Razafy tsy androfa intsony ny vondrona parlementaire Tim nanomboka androany nambaran'izy ireo fa mifanohitra amin'ny lalam-panondrenana ny voalazan'ilay tolo-dalàna takiny ireto solombavambahoaka mpanohitra ireto ny ampiarana ny sata mifehy ny mpanohitra laharana 120 ohatra 30 na mafisa fa tsy mbola tafapetraka eto Madagasikara ny demokrasia marina. Izahay vondrona parlementaire tiako Madagasikara taorian'ny fivoriana niaraka tamin'ny bureau politika ny antoko tiako Madagasikara dia nanapa-kevitra fa tsy andray ary tsy ady hevitra momba volavolan-dalàna aotra ray tsipika 7 satria mandika ny lalàna mpanorenana tanteraka ao amin'ny 420 izany fa izahay dia mitaky ny didy fampiarana ny lalàna 240 tsipika aotra 3 izay mifehy ny fanoherana sy ny atoko mpanohitra eto Madagasikara mba isia amin'ny tena demokrasia marina eto amin'ny tany sy firenena eto Madagasikara. Tsy ahivina fa omaly dia namoaka fanambarana ny antoko tim tamin'ny alalan'ny vady tany fa tendren'ireo solombavambahoaka 40 ho lehiben'ny mpanohitra ofisialy eto Madagasikara himarika ravalomanana manoloana izany anefa dia nilaza ny ministry ny aty tany fa tsy manara-dalàna ilay fanambarana satria mbola ao anaty fandiniana tanteraka ny vomiera. Fantatsika tsara fa misy ilay avian'ny HCC avis numéro 4 tamin'ny 2014 dia misy koa avis anankiray an'ny HCC ihany momba n'izany rehetra izany avis numéro 1 tamin'ny 2017 izay milaza mazava hoe raha ny rijateny mandalana misy amin'izao fotoana izao dia mbola tsy ahafahana mihitsy manendry an'izany hoe chef de l'opposition officielle izany dia isika
eto Madagasikara tany demokratika tany tandalana isika ka tokony ary tsy maintsy manaja ny lalàna sy ny didy mampitsipika rehetra misy eto amin'ny firenena malagasy ny olon-tsotra tsirairay avy na ny mpanao politika na niza zany dia eo ambanin'ny lalàna dolodolo ka tokony anajan'izay zany isika. Taorian'ireo hevitra nentin'ny HCC laharana faha-efatra ny taona 2012 sy laharana voalohany ny taona 2012 dia tapaka fahojerena manokana ny mikasika ny lalàn'ny fanoherana ivelan'ny parlemanta. Ankoatr'izay no marina fa antoko roa ihany no tena mijoro mpanohitra ara-dalàna eto Madagasikara. Raha ny fanambarana nataon'ny Tim Omaly kosa dia nilaza ny filohan'ny voameran'ny lalàna eo anivon'ny anteny miera fa mitady aka endrika fanoherana botolo no tian'izy ireo apetraka. Misy tonona tao amin'ilay avy no nosoratana tao anatin'ilay lalàna, tsy ny foronona fa karazana hoe efa avy izay nomen'ny HCC ihany izay fahefana hany irery afaka mandika ny rizanteny izay tsy mazava sy manjavozavo ao anatin'ny lalam-panorenana no nysotomina ny soratana ao anatin'ny lalàna dia samy niara-naika fa ny filazana amin'izay hoe Andriamatoa Ravalomanina ny lehiben'ny antoko-mpanohitra izay zavatra izay zany raha ty hevitry ny ty lalàna ty nijerena dia karazany hoe fanoherana ataoko hoe bontolo ihany satria raha fatatsika hoe misy antoko milaza azy ho mpanohitra eto Madagasikara amin'ny marobe nefa rehefa nijerena na marin'ny ministra ny atitany zay hoe roa ihany ny antoko tena nanaraka ny lalàna fa mijoro ara-dalàna hoe tena mpanohitra eto Madagasikara. Marina fa anio alina anara-mpitso no andaniana ilay lalàna vaovao ifeny mpanohitra. Afantarana na solom-bavam-bahoaka ihany na olona ivelan'ny anteny miera no eo amin'ny toerany lehiben'ny mpanohitra. Aorian'io dia entina adikevitra eo anivon'ny lampana nosy kely ary raha toa ka toavindreo lo olona dia alefany amin'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana mba ampiarana izany. Fa nivoaka ny fonja Omaly Ariva kosa tokony tany amin'ny valora sasantanoany ny Alain Ramarson izay filohan'ny antoko Masters. Raha ny fanazavana dia vita ny sazany tany Amponja izay manodidina ny 3 taona dia eo andrasana kosa ny fanehoan-keviny amin'izao fotoana izao. Vita omaly ny sazany Alain Ramarson rehefa nigadra 3 volana mahery izy. Tokony ho tamin'ny valora sasany ity mpanao politika ity no nahazo fahafahana. Raha ny fanazavana voaray dia tokony ho tamin'ny nora sy sasany ny tompona andraikitry ny fonja no nahazo taratasy momba ny famoahana azy. Tsy ahivina fa nosamboana i Alain Ramarson ny taona 2012, ny taona 2012 kosa izy no voafonja ary voasazy andohonitra 200 tapitrisa ariary no ny osoka sy fampiasana osoka nandritry ny raharaha fivarotana tany nampifanolana azy tamin'ny fianakaviany. Hatreto nisafidy ny mbola tsy haneo hevitra ity filohan'ny antoko Masters ity. Marina fa ny volana martsa teo no efa novinavinaina ny fivoahan'ny fonja no ny fikarakarana fividianana solombavam-bahoaka i Alain Ramarson izay efa mpanolotsaina ambony nandritry ny fitondrana tetezamita. Fa Omaly kosa no niakatra teny amin'ny fitsarana manokana miady amin'ny kolokolo na ny pôle anti-corruption PAC ny raharaha izay hanenjehana ny Claudine Razaimamonjy. Asa antervozina mandritry ny 7 taona sy fandoavana lamande mitentina 100 tapitrisa ariary no sazy azo amin'ny taoren'ny fitsarana azy. Antony maro no nanenjehana azy ka isan'ny lehibe tamin'izany ny fanodonam-bola mpanjakana sy ny fanaovana kolikoly amin'ny tsenam-panjakana. Mbola hiakatra raharam-pitsarana hafa izy afaka andro vitsy raraky ny fanazavana hatrany. Raha tsy ahivina dia tamin'ny taona 2014 no nahitatra ponja vonjimaika teny Tanora i Claudine Razaimamonjy ary izao niakatra fitsarana izao. Fantatrana koa fa tsy maintsy mbola hitoy ny fitsarana ireo raharaha mafana eny anivon'iny fitsarana manokana miady amin'ny kolikoly horenesika hatrany ny akony izany. Fandeha aloha isento ao anatin'ny dokam-barotra iverineto afaka fotoana fohy. Itoy ny logité eto amin'ny Drumina ary dia ny viditsolika no hojerevantsika. Tsy mbola voafaritra mazava aloha na hisy fiakarana na tsy ny viditsolika hoy ny tale général ny ofisy malagasy misahana ny akoranafo na ny OMH.
nambarany ministry ny angofo sy ny akoranafo nandritry ny valanresaka izay nataony 10 aogositra lasa teo anefa fa iankina tanteraka amin'ny vidin'ny solika iraisam-pirenena sy ny lanjany ariary mihoatra amin'ny dolary izany amin'ny volana septambra ho avy io. Pierre Dine raha zavandranarana azy ka sambola manana no mitatitra ny antsipirin'izay antsika. Ny volana jolay lasa teo no nidina ny viditsolika teto Madagasikara taorian'ny fiaonan'ny filoha tamin'ireo mpitatitra isan'ny fampanantenana tamin'izany ny hitadiavana vahaolana maharitra mba tsy hakara ny viditsolika ambony mihoatra ny teo aloha ary voatazona izay tao anaty ny roa volana. Fanambaran'ny ministry ny angovo nandritra ny valandresaka ny fanaovana tamin'ny mpanao gazety ny 10 aogositra lasa teo anefa fa nisy ny tsy fifanarahana teo amin'ny mpitatitra sy ireo tompon'andraikitra hafa ka voatery mitady vahaolana amin'izany izy ireo ary niroso tamin'ny vérité de prix. Irenina moa zany ary efa nifanarahana tamin'ny mpiara-miombonampo tamintsika FMI hoe manomboka amin'ny volana septambra zao dia miditra amin'izay tsika amin'ny vérité de prix izany hoe ny vidin'ny solika zany dia tokony manaraka ny vidin'ny solika io eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena sy manaraka koa ny lanjam-bola moa zany ny taux de change dollara sy ariary satria amin'ny tsena iraisam-pirenena mazava ho azy fa ny dollara no ampiasaina. Dia zay critère zay zany jerena mazava tsara mba tsy oatra ny tsy tombo io passif io satria rehefa mitombo io passif io dia fanjakana ny vodona amin'izay. Manambana ny fiakaran'ny viditsolika araka izany amin'ny volana septambra tsikaritra ihany koa nanomboka ny voalohany ity volana aogositra ity fa mandefa fampahafantarana isan'andro manazava ny fiovaovan'ny sandam-bola ariary mihoatra amin'ny dolara sy ny vidin'ny barila amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny OMH ireo singa roa ireo izay mamaritra ny fiakarana na fidina ny viditsolika. Andrasana Esekila ny fomba hikajiana ny viditsolika moana ny vidiny eny ny mpanjara hoy ny OMH na ny ofisy malagasy misahana ny akoranafo. Fahafantarana na système éducatif zany ho an'ny consommateur mba ahafahan'zareo mahafantatra manahoana reny fiovaovan'ny vidin'ny sandam-bola sy fiovaovan'ny vidin'ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena zany nandritra ny volana. Raha zany ty volana septambra zany dia inona fiovaovany tamin'ity volana août ity dia mivoaka zay any anatin'ny gazety mba ahafahan'ny olona zany mba mizaritra tsy moramora zany mikasy an'ireo facteur anankiroa ireo. Manenjika ny tahirin-tsolika ny tompony andraikitra amin'izao fotoana izao fantatra mantsy fa ny aina ny mpitatitra solika nandritra ny volana jolay noho ny tsy fifanarahana ka nahatonga tsy fahampiana ara-tsolika. Isaky ny fiandohanana fiafaran'ny volana kosa no andrasana ny fiovaovan'ny viditsolika hatreto aloha mbola mijanona ho 430 ariary ny litatry ny gazoil ary 104 ariary ny lasantsy raha toa ka 302 ariary ny solika fandrehitra. Sehatry ny toekarenatrany sy miparitaka amin'ny tsena anatiny eto Madagasikara ireo entana sy ny vokatra avy any ivelany amin'izao fotoana. Vokany mialefa lanja sy ialan'ny mpanjifa ireo vokatra avy eto an-toerany. Io antony io no mahatonga ny fisiany sampandraram-panjakana eny anivon'ny ministera ny indostria sy ny varotra mba hiaro ireo vokatra sy indostria eto Madagasikara na ny ANMCC izany. Amin'ny alalan'ny fametrahana tataon-ketra no fomba fiasan'ny ANMCC raha araka ny voalazan'ny tale jeneraliny tamin'ny andro lalaina Andriamasy ministra Zafinjatovo androany. Taorina metrahana tataon-ketra tamin'ireo vokatra fanafatra toy ny paty fihinana sy botifotsy ary vovon-tsavony tamin'ny taondasa dia napakevitra ny hanokatra fanadadiana amina vokatra 3 hafa indray ny antokony raharam-panjakana no hevin'ny ministera mivarotra sy indostria miaro ny vokatra sy indostria mba ho fiarovana ireo mpamokatra ireo vokatra ireo eto an-toerana izany rehetra izany. Nanomboka ny 7 aogositra lasa teo fanadadiana makasika ny fanafaran'ireo menaka fihinana sy savony vaingany ary menaka fampiasa amina milina ireo. Antony voalohany sady goavana ny fitaranan'ireo orinasa sy indostria mamokatra ireo vokatra ireo eto an-toerana satria misy akona amin'ny fiariana izy ireo ny fiakarany tahany fanafarana ireo entana ireo. Fiakarany importation zay dia midika koa zany fa nisy fidinany be koa zany ny part de marché le production nationale dia fidinan'izay part de marché ny production nationale zay dia misy fiatraikany amin'le hoe fikatonana orinasa vitsivitsy na ihany koa fampihenany le inona moa zany fampihenana le isan'ny mpiasa ao anatiny satria raha miena ny vokatra dia miena zany le
le isan'ny piasa zay ampiasainy dia misy fatiantoka goavana ao atsika ny zavatra anankiray zany ataoko hoe tombotsoa efa hita sahady tamin'ireo mesura telo zay ndraisina tamin'ny heritaona zany a amin'izao fotoana izao zany dia efa misy ny investissement vaovao amokatra an'ireo karazana vokatra ireo vinavinaina aritra sy volony fanadidiny io mandra-piandry izany sy mba tsy hitara amin'ny fahavoazan'orinasy sy indostria mpamokatra eto Madagasikara dia napakevitra ny ametraka tatao-ketra amin'ireo entana ireo ny ANMCC nametrana tatao-ketra sy mifolo isan-jato amin'ny vidiny anafarana azy ireo menaka fampiasa amin'ny milina 7 isan-jato kosa ho an'ny savony vaingany araiky amin'ny 20 isan-jato ho an'ireo menaka sakafo etsan-daniny ihany koa dia nasiana ambony ny 20 ka hatramin'ny 10 isan-jato ny fanafarana ireo ronono mandrimamy raha vao mametraka an'izany hoe fepetra fiarovana zany tatao-ketra eo amin'ny fanafarana n'ilay vokatra dia iny tatao-ketra zay atao amin'ny fanafarana ny vokatra iny dia ampidiry ny mpanafatra n'ilay vokatra ao anatin'ny masokarenany dia mety ho izy fiatraikany amin'ny vidiny zay ividianan'ny mpanjifa n'ilay vokatra dia lafiny anankiray izy zay ny tena tanjona zany hoe raha miakatra moa ny vidin'ilay entana nafarina dia raha ny vokarina eto-toerana indray zany tokony tsy hiakatra dia mirona makany amin'ny vokarina eto-toerana zany ny safidin'ny mpanjifa fa raha ohatra indray zany ny mpamokatra eto-toerana zany manaraka ny onjan'izay fiakaran'izay vidin'le entana nafarana zay dia mitovy amin'ny tsisy dikany zany no ametrahana n'le fepetra fiarovana betsaka amin'ireo orinasy sanam-panafatra an'ireo entana ireo nefa novely taraina ka nangataka fampidiniana tamin'ny ANMCC ifanao fotoana amin'izy ireo ny tompona andraikitra avy amin'ny teny tokony raha-mpanjakana miaro ny vokatra sy indostria eto Madagasikara ity ny 20 sy 20 aogositra ho avy izao na ato aloha noho izany ny saiko fanomboany fampiarana ireo tatao-ketra ireo ny 2 septambra ho avy izao Tavam-piaramonina kosa ny rehitra ny afo tao amin'ny renivohitra Vakinankaratra Halina trano roa lehibe izay sady trano fonenana no trano fivarotana no levon'ny afo. Raha ny vaovao levina avokoa ny entana tao anatin'ireo trano ireo ary tafiakatra hatramin'ny 10 ny isan'ireo tsy manan-kelofana vokatra izany Rodan Menjanahary sy misy Arasafinjatovo. Nitrangana trano tao atsinana tsena Sabotsy Tsirabe voalohany araka ny loharamba vaovao ray dia omaly alina tokony tamin'ny valorany nanomboka andrehatra ny afo sarotra noho ny fehizany noho ny tsy fahafantaran'ny mponina laharana azona ny sampana mpamonjy vonina sy noho ny fahatapahany rano tena toerana dia voatery ny vakin'ny olona ny fanjon-drirama mba hahafahany mahazo rano nanondrana ny afo trano roa lehibe izay sady trano fonenana no tsena no levina tanteraka ny araka tamin'ny entana matapitrisany maro tao anatiny fianakaviana 400 izay misy olona manodidina ny 10 no tsy manan-kelofana ankehitriny tsy ny andrela fa nidina tena toerana ireo tompona andraikitra tao an-tanàna mba hijery sy nitondra fanampiana ho an'ireo ny arambony voalaza fa tsy manana ny sampana mpamono afony manokana ny eto amin'ny komina ambony vohitra Tsirabe nosoka fampitandro filaminana ny toerana ny fanadihadiana mahakasika ity raharay ity mba hahafantarana ny andohan'ity afo ity fa hijery lafim-baovao hafa isika ny sehatry ny fizahan-tany tsy ho sahirana intsony ireo mpandraraha manana tetikasa momba ny fizahan-tany mantsy atoato Isy ny torolalana manokana no volavolaina anampiana ireo misehatra amin'izay tontolo ny fizahan-tany izay hozaraina maimaimpony izany boky torolalana izany aorian'ny fanontana azy amin'ny volana septambra ho avy izao ho hita ao anatin'ny torolalana io avokoa ny resaka loharanom-bola izay manahirana ny mpandraraha amin'ny fizahan-tany matetika raha tsy ahivina kosa kendrena ho dinietsy ny mpizahatany tonga mitsidika ny Madagasikara hatramin'ny taona 2024 Laharana fahenina amin'ny firenena be mpitsidika Madagasikara ny taona 2024 raha ny filaharana navoaka ny gazety boky amerikanina Forbes. Raha ny fampiasam-bola amin'ny sehatry ny fizahan-tany indray manodidina ny 7.20 isan-jato izany teo anelanelany taona 7.20 sy ny taona 20.20. Voalaza ho isan'ny olana sehatrain'ny mpandraraha misehatra amin'ny fizahan-tany matetika ny resaka loharanom-bola. Antony namolavolana ny torolalana manokana anampiana ny teratany malagasy manana tetikasa momba ny fizahan-tany. Misy resaka mikasika ny situation état de lieu zany filazazany hoe mikasika ny fizahan-tany eto Madagasikara hoe inona daholo ny attrait atout zavatra mety hoe anintona ny opportunité eto Madagasikara. Ao koa misy filazana vitsivitsy mikasika ny lalàna
miferiny zany fizahantany zany fampafitarana zany hoe aiza daholo ny mety ahitana vola na inona daholo ny organisme mety afaka mampindrana na manome vola mikasika an'izany hoe fandrarana anatin'ny fizahantany tsy maintsy miresaka an'le mécanisme de financement. Efatra amby 70 pejy ity boky torolalana ho an'ny fizahantany ity amin'ny volana septambra ny fotoana anontana azy ary hozaraina maimaim-poana. Tanjona raha teo ny atonga ny fizahantany ho fanohatry ny fampandrosoana ny firenena ary tsy ahivina fa fanampy apetraka hatramin'ny 2024 ny hoe hahatratra 10 mihetsy ny mpizahantany tonga mitsidika ny Madagasikara. Fahasiatra ny fampianarana ambony mahery ny 30 ireo mpianatra malagasy nahazo vatsim-pianarana ho an'ny Japon. Efa ampolo taonany kosa no niara-ny asa ny Université n'Antananarivo sy ny Université ny Kyoto izay miompana amin'ny asa fikarohana sy ny fanakalozana traikefa eo amin'ny lafiny siansa ny fambolena ny fiarovana ny tontolo iainana na ihany koa ny teknôlôjia natao androany ary nisy ny anamafisana izay fiara-miasa ny Université n'Antananarivo sy ny Université ny Tokyo Kyoto izay sapato. Nanomboka ny taona 1970 ny fiara-miasa ny anjerimanontolo eto Antananarivo sy ny any Kyoto. Hatreto mahery ny 30 ireo mpianatra malagasy nahazo vatsim-pianarana ho an'ny Japon. Nahitam-boka ny fifandraisan'ny rotonta tao anatin'izay 30 taona izay ka nafana namokatra boky sy tahiri-kevitra samihafa. Isan'izany ny asa fikarohana momba ny varika na ny lemurien. Madagascar has a lot of endemic species in fauna and flora. Betsaka ny biby sy zava-maniry tsy hita afa-tsy eto amin'ity nosy ity. Naharitra kokoa ny fifandraisan'ny olona sy ny zavaboary eto Madagasikara raha mitaha amin'ny any Japon. Isan'ny fikarohana ataony izany ny fomba ety miaro ny tontolo iainana satria mifameno ny olombelona sy ny natiora. For both people and nature to coexist. That is the final goal of our research. Omendanja ny resaka fifanakalozana traikefa ka heverina fa isy amin'ny mpampianatra avy any Japon izara ny fahaiza-manaony ety Akatso. Ny tarina ihany koa ny sehatra anaovana fikarohana toy ny siansa, ny fambolena, ny fiarovana ny tontolo iainana, ny toe-karena ary ny teknôlôjia. Eto ngamba mibetsaka indrindra amin'ny pourcentage ny plante no endémique no azo avadika ho lasa fanafody. Ny eritreritra zany ohatra no azo atao zany dia ny fametrahana karazana pépinière ohatra zany anaovana an'ireny dia eo ny idiran'ny resaka agronome zany imultipliena an'ireny plante médicinale ireny. No amafisina tamin'ny alalan'ny fanaovan-tsony ny fiara-miasa misy amin'ny Université n'Antananarivo sy ny Université any Kyoto izay voasokajy ho anjerimanontolo lehibe any Japon ary efa nandrombaka mari-pamendrehana miisa 10 tamin'ny prix Nobel. Fa ny ampiray kosa ireo trano fikarakarana tarehy sy endrika amam-bika ary ny volo. Ny sokatra nanomboka androany etseka fotsy ny Bigody Beauté ary raha ohatra ny fanadihadiana dokavaratra mahakasika izany. Ny sokatra nanomboka androany ny trano fikarakarana tarehy sy endrika amam-bika ary volo antsoina hoe Bigody Beauté. Amin'izao fisokafan'izao dia manao tolotra manokana izy ireo. Manao promotion izahay zany hoe 10,000 ariary daholo manao volo izay tonga rehetrarehetra atao aminay ankoatrany hoe tena volo efa tena lava be izay no 20,000 ariary. Ny hitanareo anatin'ilay promotion anay soin complet dia miaraka amin'ny finition steam pod dia hatramin'ny 21 septembre ny promotion anay no tapitra. Dia mba manasa nareo rehetrarehetra ny tokantrano ho tonga aty amin'ny Bigody fa misy ny rehetrarehetra atao aminay misy ny fanaovana spa tongotra, misy ny fanaovana barre à ongles, maquillage, manao volo, coloration sy sisa, misy ny rehetrarehetra atao aminay. Dia mba manentana nareo rehetrarehetra ny tokantrano mba ho avy aty amin'ny salon de beauté Bigody. Etsy ankady fotsy amin'ilay lalana avy amin'ny sekoly SK iazana koron-drano no ahitana Bigody Beauté. Mazava ho azy fa tonga iny ihany koa ilay lalana miakatra avy eo amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy iazona ankady fotsy. Eo akaiky mpivarotra fanaka sy mpanao moto no misy an'ny Bigody Beauté.
anivelany indray ary totosa androany maraina ny fianianany filan-kevitry ny fiandrianana hanany conseil souverain ao Soudan. Ny jeneraly Abdel Fattah al-Burhan ihany araka izany no hitondran'ny Soudan mandritra ny 1 volana voalohany ho dia miasa ny sivily indray ny fahefana sy ny fitondrana ny Soudan mandrapavita ny fifidianana filoham-pirenena ao an-toerana. L'armée soudanaise va devoir partager le pouvoir. Taoreny fanaovantsy ilay fifanarahana teo amin'ny tafika sy ny etsim-panoherana ALC dia niroso tamin'ny fianianana androany ireo mpikambana mandrafitra ny filan-kevitry ny fiandrianana na ny conseil souverain eto Soudan. Misy 12 ireo mpikambana mandrafitra ny filan-kevitry ny fiandrianana samy natanteraka ny fianianana androany avokoa izy ireo. Ny avy amin'ny etsim-panoherana ALC manokana dia sivily 9 no notendren'izy ireo, lehilahy ny 4 ary vehivavy ny 2. Zava-dehibe tokoa ny fandraisana anjaran'ny vehivavy amin'ny fiainam-pirenena tahaka izao satria ny vehivavy dia anisan'ireo voahilikilika foana nandritry ny 30 taona latsaka nitondran'ny filoha teo aloha Omar el-Béchir teto Soudan ho izy ireo. Ny avy amin'ny tafika kosa indray dia 5 tamin'izy ireo no notendrena andrafitra ny filan-kevitry ny fiandrianana ka anisan'ny jeneraly Abdel Fattah al-Burhan sy ny jeneraly Hemeti. Marina fa aorian'ny fitantanany jeneraly Abdel Fattah al-Burhan ny Soudan ao anatiny izay 2 taona latsaka izay dia timbiasy ny sivily indray ny fahefana sy ny fitondrana ny Soudan mandrapavita ny fifidianana filoham-pirenena eto an-toerana. Isany andrasana ny koa ankoatra ny fitsanganan'ny filan-kevitry ny fiandrianana ny fanendrena izay ho Prime Ministre. Aorian'izay ny fandrefetana ireo mpikambana gouvernementa iraisana izay tokony hijoro amin'ny 20 aogositra ho avy izao. Fantatra ny koa fa atsangana ny parlementa mandritra izao tetezamita ny marimaritra iraisana izao eto Soudan. Par les conflits internes et la ao Australie kosa indray nivoaka androany ny lidim-pitsarana avy amin'ny fitsarana tampony tao Australie mahakasika ny kardinaly George Pell izay voapanga ho nanolana zaza tsy ampy taona tany amin'ny taona 1990 voaheloka enitaona hatranomaizina ity farany ary nisorona tsy ho sekretera misahana ny toekarena eo anivon'ny Vatican intsony taoriana izay dito fanamelohana zay fantatra fanokatra fanadihadiana manokana momba ity raharaha ity ny ao Vatican izay mety anala tanteraka ny kardinaly George Pell tsy ho pretra intsony. Fitsarana ambony teto Australie androany fanamelohana ny kardinaly George Pell enitaona antranomaizina araka ny didy efa navoaka ny fitsarana mbaratonga voalohany eto an-toerana. Fanolanana sy fanararaotana aranofo tamina zaza tsy ampy taona tany amin'ny taona 1970 tany no ity raharaha namelohana ny kardinaly George Pell ity. Ny fanotofana izay tsy izy ny teo anoloan'ny fitsarana an-tampony teto Australie nandritra ny fotoam-pitsarana azy. Faly avokoa ireo mponina izay tonga niaraka tamin'ny sora-baventy. C'est un grand jour pour nous. Tena andro lehibe manatantara ho anay ny androany, tena faly ao, azo ny rariny. Nambarany mpitsara kosa nefa fa afaka mangataka fahafahana mialohan'ny fotoana ny kardinaly George Pell, afaka 4 taona latsaka, no izy mbola mananjo ampiakatra ny raharaha eny anivon'ny fitsarana avo eto Australie. Just a wonderful. Ery lehibe ho an'ireo ankizy marobe niara-ny fanolanana sy fanararaotana aranofo ny fanamelohan'ny fitsarana pretra tompona andraikitra ambony manao ny tsirariny tahaka izao. Isan'ny mamerina indray ny fatokisan'ny vahoaka ny fitsarana izao sy ny fasahiana ireo izay hiara-ambony toy izao hitorika izany eny amin'ny manam-pahefana ho ity tompona andraikitra iray misahana ny fiarovan'ireo ankizy hiara-ny fanararaotana aranofo eto Australie ity. Mariana fa nitsipaka ary nandahatra amin'ny farany fiampanganany kardinaly George Pell ireo mpisolo vava azy. Nankasitraka ny fahendren'ny fitsarana nanoloana ity raharaha ity kosa ny Prime Ministre Australiana. Nilaza izy ankoatr'izay fa hoesorina amin'ny kardinaly George Pell avokoa ny mari-boninahitra izay natolotra azy. Raha tsy ahivina, tamin'ny taona 2010 izy no voatendro artsevêque ny Sydney, ary ny taona 2012 kosa ny kardinaly George Pell no lasa sekretera misahana ny toekarena eo anivon'ny Vatican. Nesorina tamin'ny kardinaly avokoa ny andraikitra rehetra no sahany taoriana izao fanamelohana izao. Fantatra ankoatr'izay fa hanokatra fanadihadiana manokana mahakasika ity raharaha ity ny eo anivon'ny Vatican izay heverina fa hanala tanteraka ny kardinaly George Pell amin'ny mahapretra azy.
maintsy hoarantsika ihany koa ny akony izay vaovao vaonanatsika teo izay fa mifarany koa aloha ny actua hiditra anatin'ny tapany faharoatsika mialohan'izay nefany ampatsiavina aminao ireo izay nisongadina tamin'ity androany ity nanapa-kevitra ny ity andray anjara amin'ny fandiniana ilay sata vaovao ifehy ny mpanohitra ny antoko team atao anatin'ny fanamboarana androany ary ao anatin'izay ihany koa no ahafantarana fa inona hiakatra ny viditolika amin'iny volana septembre iny satria mampiarina ny vérité des prix fantatra ihany koa fa trano roa lehibe no mahelevon'ny afo alina teo tao vakinakaratra vokany olona manodidina ny 50 no tsy manankialofana. Ireto kosa indray ary ireo zanam-pandarana ao arantsika aorian'ny dokam-barotra amin'ity takariva ity. Tantarana tovovavy iray izay mana-talenta amin'ny fanaovana sary miendrika ho sary miaina na dessin coloré no izara amintsika ny momba azy atao anatin'ny portrait anio alina. Ny sainam-pirenen'ny Royaume-Uni no naseho mba ho fantarina ireo sendra ny mpanao gazety atao anatin'ny oianao kosa androany. Anaraka dokam-barotra vetivety isika dia anaraka ireny zanam-pandarana ireny miaraka amin'ny insolite.